inty aho tandrona ranjaka vola no itendren'andriamanitra hitondrany fiteniny ho an'ny fiangonany amin'izao andro pentekoste zao mba ahafan'ny fiangonany mahita ny lalaky-zorany mamakivaky izao tontolo nametrahany ny fiangonany zao. Aminareo ry havana ny fiadanana ny fahasoavany tompontsika, aminareo lay famindram-po amin'ny kafany ny fony tsirairay andray zao teny zao. Amen. Andro pentekoste araka nefa hianaratsika azy mandrakariva tsy fety vaovao amin'ny Israely akory zany, tsy voatamity fotoana na hangonan'ny mpianatra tao Jerosalema tykory no misy zany pentekoste zany, fa efa trany ny fanekena taloha fony voataniny anefitra ny zanak'Israely dia fa nomanin'Andriamanitra ary nanomezany ny fanahiny tamin'izany fotoana zany, nanambarany taminy fa hiaraka aminy izy Jehova. Tonga tao amin'ny fiainan'Israely ary zany fankalazana pentekoste zany araka izay nandidiny Mosesy azy. Tena rafitra toy izao miendrika anehoana sy ankalazana zany pentekoste zany. Tovitovy amin'ny androntsika ankehitriny, sika ireo tonga ireo zany ilay tsisy zanakam-pelezana fa zanaka voangona aty an-trano, fa lasa makany an-tanàna ny viny avy ny olona tahaka zany ny zanak'Israely avy tany zay ny elezany rehetra tany tonga ao Jerosalema daholo amin'ny andro pentekoste io. Dia izy ireny niparika tany izay nisy azy tany, dia ny fiteniny izay firenena nisy azy no mitenenana. Tany Parta vary zareo dia teny Parsiana no tenenana, tany Roma vary zareo tany teny Romana no tenenana sy ny toy izany. Dia rehefa tonga ny pentekoste dia mitsangana ny mpisolo mamaky farafakeliny amin'ny fiteny anankitelo ho an'ireo firenena tonga rehetra ireo, ny teny Hebreo, ny teny Grika, ary ilay teny somary nampifangaro ny Grika sy ny Hebreo teny Arameanina. Reo namakina lay ditfolo araka fiteninareo azy ho an'ny vahoaka Israely rehetra tany izay ny elezany rehetra tany. Tany ty pentekoste io lazay ny asan'ny apôstôly toko faharoa io, niangona tao taony olona, tafangona taony olona avy tany amin'izay ny elezany azy. Hoy ny voalaza ny soratra masina. Fa nampiavaka tamin'ity andro ity ny fankatoavan'ny mpianatra mba alaivokely any Lioka toko faha-efatra amby roapolo, 9:7-8. Lioka toko faha-efatra amby roapolo ny 9:7-8. Jesosy no manafatra ny mpianatra hoe ary indro za mampitondra ny teny fikasany raiky ho anareo, fa mitoera eto an-tanàna mandra-panafinanareo amin'ny hery avy any amin'ny avo. Mitoera eto an-tanàna mandra-panafinanareo amin'ny hery avy any amin'ny avo. Aza miala eto Jerosalema zany ny tompo. Dia reo mpianatra tafangona ao Jerosalema, reo ny vahoaka rehetra araka ny voalazan'ny asan'ny apôstôly eto hoe reo jiosy mpivavaka tsara. Nefa fanamarihana fanao ny baiboly zany amin'ireo olona tsy mba manao amin'ny fombafomba ihany ny fivavahany, fa maninona mivavaka tsara. Mba nijery lehilahy anankiray sokajiny baiboly ohatry zany kio, Lioka toko faharoa. Fantatrareo io lehilahy io, efa mifanerasera tamin'io tamin'ny finoana ianareo.
satria namaky ny soratra masina. Lioka toko faharoa ny andiny fa 5:20. Ary ino ro isy lehilahy atao hoe Simeona atao Jerosalema, ary marina sady mivavaka tsara zany lehilahy zany ka ny andro ny fampiononana ny Israely. Tsy le olona manao feno mivavaka fotsiny fa tena mivavaka tsara. Io zany amin'ny famohitra tena nanao atsimo sy avaratra amin'ilay hoe mihina. Mia tsara velatsy très bien. Ny olona mia tsara velatsy dia le olona mody mivavaka nefa tsy mivavaka kosa. Atao tsara fotsiny velatsy ho hitan'ny olona fa ao ambadika tsy io rombaka loto inona ny ao. Fa ireto jiosy mpivavaka tsara tonga atao Jerosalema reto mba tena te-hikaroka mihitsy hoe makalaza pentekosta tahaka ny fanao jiosy mandrakariva dia reo izy ireo vory ao. Fa tany tiandray laky ty misy feo tany an-danitra tahaka ny rivo mahery ny fofofofo hoe ny filazany diemazy reo na nesorony fotsiny le tra rivotra mahery izy le baiboly ampelantananareo ao dia nesorony diemy dia natao hoe rivo mahery. Tandreny tsara ny famakinany zany tsy cyclone io fa ny malagasy raha vao manao hoe rivo mahery zany diny zany cyclone zany. Tsy takatry ny mpanao diema hoe malagasy manana teny efa voatahiry any an-tsainy any nisy rivo mahery tamin'izany dia tonga dia hoe tratry ny cyclone ny mpianatra. Fa rivotra mahery ny fofofofo tsy nandrava trano fa nampiozogozona mifototry ny trano. Dia nisy inona latsaka tany an-danitra lela mitarehinaafo mipetraka tamin'izy mpianatra tsirairay. Reo zany le olona nandreny fampianaran'i Jesosy tany Galily. Reo zany le olona azo lazaina hoe efa resy lahatra tamin'ny fampianaran'i Jesosy dia niaika avy tany Galily reto mpianatra eto miaraka amin'ny mpianatra maromaro dia latsaka tamindreo lay lela mitarehinaafo latsaka tamin'izy tsirairay. Miavaka amin'ny pentekosta taloha rehetra zany io. Ny pentekosta nahazatra dia mipisorona ny miakatra hamaky ny dikifolo amin'ny olona amin'ny fiteniny anankifelo farafakely. Fa tamin'ity maky ty tsy olona miakatra akory mipisorona, tsy olona tonga akory zay ilazan'ny lalàna. Ino fa nilatsaka lay lela mitarehinaafo dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa. Maro io tsara io mba tsy hanadalan'ny olona nareo foana isan'andro. Fiteny maro samihafa. Inona ny tokony tointena ho an'ny sasany tsy fantatra fa eto izy fiteny maro samihafa fantatra. Dia fiteny parsianina, fiteny medianina, fiteny elamita, fiteny mesopotamianina, fiteny pontianina, fiteny asiatika sy ny sisa fantatra. Ary ny zavatra nlazainy izy ireo ary amin'ny andininy 1:12 hoe ka hoana no andrenesantsika ireo miteniny amin'ny fitenitsika avy ninona eo koa ny diema dia miborisatra zava-dehibe ho izy izy fa samihafa no hoe zava-dehibe sy ny asa lehibe ataon'Andriamanitra. Asa lehibe nataon'Andriamanitra mety voateny tamin'ny fotoana io zany zao tamin'ny fitenin'izy samihafa tonga teo ny nanapahany Mosesy
ranomasina mena tamin'le tena araka nandididy Jehovah azy mety voalaza teo zany zao nina nomezan'andriamanitra ny andry afo sy ny andro raona mitariana zanak'israely namakivaky ny hevitra zany ny asa lehibe nataon'andriamanitra mety voalaza teo ny nanondroa ny Mosesy nasian'andriamanitra nandroa Mosesy ny vatolampy mamoaka ranona de tany anefitra azy asa lehibe ataon'andriamanitra aiza isy vatolampy tonga de amoaka rano azy zany raha tany no adinao ohatra mandeha manao puy de mandeha mitady mpanao ody gasy de midikobinety ato ny rano zao ato fa io vatolampy nasaina tondroiny ny Mosesy nalaiko ohatra io fa i Mosesy ohatra ny somary septike ihany am'izany hoe vatolampy amoaka rano de nataon'io le vatolampy kapony tamin'iny teny vahoaka tsisy nafantatra an'izany Mosesy ihany nafantatra hoe tsy zany nasian'andriamanitra natao fa ny vahoaka ino nafantany namoaka rano ny vatolampy io tokony marinareo tsara tsy nafantatra koa ny vahoaka hoe niteny taminao ary Mosesy tondroy amin'ny teny iny vatolampy de amoaka rano kanjo ianao nikapoka ny vatolampy noy zany hoy Jehova tsy anao mitondra ny zanak'Israely ho any Kanana Mosesy rery nafantatra an'izay ary nekeny Mosesy fa tena nisy tsy finoana mihitsy tao aminy tao tamin'izy nytenena toko hoe tondroy tombo de tondrona fotsiny be de amety ohatrany tsy mety amin'ny Mosesy raha tsy kapohana izy nikeny Mosesy zany fa antony manokana koa ary asa lehibe ataon'andriamanitra zany hitondrano zanak'Israely mamakivaky ny hevitra de rehefa ahita tonga tenombohitra Mosesy ry Kanana hoy Jehova hoe tsy makany anao toy hoany ny Jode andiny fasivy sika de ho azy nareo l'explication zany Jode andiny fasivy fakina amin'naratompo zany Jode zany anaka any alohan'ny apokalypsy so de hitady an'izany akaiky ny Matio akaiky ny Genesis tsy an'izany any ary alohan'ny apokalypsy ary andiny fahasivy fa Mikaela arkanjely azy raha niady tamin'ny devoly ka nifanditra ny amin'ny fatiny Mosesy de tsy samy teny ratsy hameloko azy fa ho izy ananatra anao ny Jehova ino io zavatra trano io rehefa tonga tetenimbohitra de i Mosesy de maty izy hoiny ary amin'ny Deutéronomie toko fa 4:30 ary nalevin'Andriamanitra ary tsy misy mahita ny fasany mandraka ankehitriny afa-tsy taty Madagasikara ihany tamin'ny 1975 anaovana exposé biblique tao ambotsirohitra tamin'izany fotoana zany fa mananjara samy mananjara Madagasikara hoy ny filoham-pirenena tamin'izany fantarareo ny anara-filoham-pirenena tamin'ny 1975 fa aty amintsika ny fasan'ny Mosesy de ao a Betsileo ao nosy zany ao fato Betsileo mampandainga ny baiboly tahaka zany tsy azo atao tahaka an'lazany le olona le napresana tamiko tamin'ny télévision na halina hoe lasa niakatra taniny izy de resaka mitompo ohatran'izao atsika miresaky zao tozoboko hoe zao nataoko aminao ry anina de zao nataonao a de lasa am'izay anao mandeha na i Mosesy aza tsy nahitan'izany reny asa lehibe ataon'Andriamanitra reny de misy ikendreny famonjena misy ikendreny famonjena fa tsy
mandrebrebena sain'olona hoe miteny an'izao Andriamanitra, manao an'izao Andriamanitra, dia mandrebireby olona fotsiny. Fa ikendren'Andriamanitra famonjena dia miteny amin'ny fiteny samihafa ny asa lehibe nataon'Andriamanitra reto Galilianina reto. Alaivokely zany fanazavany zany, reto Galilianina reto. Le olona miteny io zany, le olona mitantara io tsy Galilianina fa olona ao Jerosalema ao an-drenivohitra. Fa zaraha reto eto miteny reto nahagaga ny zareo olona avy any ambanivohitra avy any Galilea any. Taiza koa ny anaran'reto an'izany. Zany ity fahagagana io talanjo izy rehetra, reto tambanivohitra reto no miakatra Jerosalema dia mahay fitenin'ny olona samihafa. Miova tsy mihoatra ny mpisorona, fa ny an'ny mpisorona langue tery ihany hoe vakiny, fa ny an'reto firifiry akory no mitenena ny teny gaga sy talanjona ny olona. Eo sikely makanesina fototra amin'ny fiainan'ny fiangonana. Ny ara-drafitra la institution milaza ny hoe tonga ny Pentecoste, vakina amin'ny fiteny samihafa anankitelo ny lalàna, dia samy miay ny vahoaka, dia malaza avy ny mpisorona mba hahafantarany zanak'Israely ny ely tany rehetrarehetra tany zany lalàny Jehovah zany. Zay no rafitra. Fa ny asa n'Andriamanitra zay le 5:12 asa lehibe ataon'Andriamanitra ity mitrango ity, anisany asa lehibe ataon'Andriamanitra. Dia nanomezany ny fanahiny ho an'reto tambanivohitra reto, ary nitenena amindreo, namerena amindreo, nampianara amindreo ny asa lehibe ataon'Andriamanitra mihoatra noho nataon'ny mpisorona. Ça c'est l'événement. Ny atony rafitra, atony fanao, tiany mahazatra, l'institution, la tradition. Fa ity l'événement, la asan'Andriamanitra tsy misy mafety azy araka zay sitrapony hoy ny soratra masina. Izy no miasa ka tsy misy mahasakana hoy ny teny. Dia io ny tompo nanao zava-mahagaga io, nomeny ny fanahy ireto olona avy any Galilea reto, anatanterany teny tamin'ny mpaminany Joely toko fahatelo. Hitatsika eo fitanisana rehefa manohy ny famakiny sika ery amin'ny 2:4 ka hatramin'ny farany, dia mahita ny fitanisana hoe araka amin'ny fitenin'ny Joely mpaminany hoe any amparany any Jehovah nomeny ny fanahy ho an'ny nofo rehetra. Dia io tanteraka io. Amadio tsara zany ny fiainan'ny fiangonana avako. Aza dia ngizingizina lava amin'ny rafitra hamamatotra ny fanan'Andriamanitra tsy afaka hiasa zany. Nianatra sika tamin'ny alakamisy hoe aza mampalahelo na mamono ny fanahy masina nandritry ny herinandro ny fanahy masina teo. Anisan'ny famonona ny fanahy masina, mampalahelo ny fanahy masina, ny tsy anekena ny asa atao, ny fitariany, nyetsika événementiel tahak'izao mitrango zao. Raha ny tokony isany zao io miakatra ny olona avy any amin'ny voahiraka reto mpisorona eto, ampanginina ny mpianana, manginina nefa ny mpisorona zao hiteny fa tsy laleo araka ny rafitra. Sofa tsy nanao zany ny mpisorona, fa tsy ny olona rehetra samy tona gaga tona nandre ny asa lehibe nataon'Andriamanitra. Ataoko ohatra, no manina ara-drafitra ny zanatsika ho amasina ao mpandray fanasan'ny tompo amin'ny andro Pentekosté, vita ny fanomanana rehetra hatreo amin'ny farany izay fantatry ny tokony mifantatra azy, dia zao isa no olona ho amasina. Fa miasa n'Andriamanitra tsy mahifehifehy. L'événement miampisa le olona tao mpiomanana tao, mbola misy resy lahatra hafa ndray koa ambony ilay efa naseho teo.
dia lasa ny isa ray hanika tsy ampiray zao baiboly ny katekomenio satria zay nitafavoaka to amin'ny tahirony sasany tao par l'institution. Manekeny fiasan'Andriamanitra io fa ny ainatsika tany Androvela io dia tantara mahafinaritra be tany Androvela 50 no voasoratra hatao batisa. Rehefa natao ny batisa eo mpanaovana batisa eo ao misy taitra ampitoeranao misy resy lahatra tsy misy sisiny atsy mitrangana izy atao batisa koa zay paster io ao ao inanao ataonao ara-drafitra reo nefa nisoratra reo nefa voafana reo ihany natao batisa zay venao valokata manda manohitra ny asan'ny fanan'Andriamanitra raha nanao zay dia mitorizana lany hatramin'ny rano fanaovana batisa misy raha matoa tanandray le rano sotrony io ataovy eo dia ny rano fisotroko tetsy amin'ny sisiny tetsy ny batainy bekona na idina atao anatin'ilay fanaovana batisa anaovana batisa ndretiny mbola milahatra mbola nitoy ihany hatrany amin'ny 20 ny otra batisa. Ça c'est l'événement. Manekeny asan'Andriamanitra avy anao mitovy asa amin'ny fiangonana azafatotrao amin'ny rapitra eo izy fa ny tenin'Andriamanitra tsy mba voafatotra. Dia ao an-tsain'ny legalista ao zao eritreritry zao avoakako eto dia lasa gaborara io paster ray zany tsisy rafitra tsony diso zany ny tany Androvela reto le olona tsy voasoratra anarany reto mivaisiny nanao sekretera tampoka atao madama anankiray namana tany fanaovana tafika masina tany dia narasina anarana le olona reo dia natolotra ho an'ny katekista ho fanina iny ray mba ho azony tsara zay nanaovana batisa azy tafidro anaty rafitra izy zany rehefa aveo tahaka izany le olona nanampy ho isa am'izao katekomena raisina nidro ao dia izy le efa nianatra io fa tsy hoe olona voatonga teo koa io efa nianatra izy io fa tsy mety tonga nefa zay le fotoana mba resy lahatra hoe ho raisina am'izay aso inona nanaitra azy tany ina ho nanaitra azy tany zay valiteny mazava ny fanan'Andriamanitra nanaitra azy tany nandresy lahatra azy tany izy any tsy efa niresaka tamin'ny olona io tamin'ny fotoana hatramin'ny piraita-po aminy hatramin'ny izy any tsy efa vady ndeha fitomandry nefa fa midirotra azy foana faropiana ihany nao te manaisiny izy io avy amin'ny Tomasina dia ozy izy ambesa fo hainao tika zany ambesa zany andaso aloha tonga tamiko atao izy tonga tao an-trano izy za ty le baba misy rakoraniko aminao iny rakoraminao ty zaoko nandeha tandeglizy tao misy raisiny zay ny pentecoste isaky pentecoste ko misy fogna za mamaly azy ka za ty le baba fa nandiny tia tsara tonga ny androny tompo tonga ny androny tompo ka ekenao za ty raisiny izy ma za ndeha sakananjanahary izy tsy ambray anao raisiko no olo niany ty fa ifiritoano niany ty tao azo atao tsarako iny raisiko merci le baba merci faly izy za ko faly manome le asan'Andriamanitra tsy miteny taminy hoe mbola andamina kely momban'io oka kely aloha tanaloha mamoty fa efa nanolo teny izy ny asan'Andriamanitra izy iny tsy araratonao ve iny tsy amokafanao lalana ve dia anao refa misaka anazy zany fomba fiasan'Andriamanitra zany ny trango ao tranao zany fakahita tany an-dalana tany zanako azamino fa tompo mason'ny fanan'Andriamanitra ny tompo tany satria kristianina izy zany ny amfinoko fatolo mason'ny zanako mitompo makatsy mitompo makaroa efa mivakako zay tompo avy maso tsy jery zavapoana ka mato nijery tany izy efa mba hoe iny zany fitariny tompo azy tompo maso kely fotsiny aloha dia ohatrany tsy mety afako atsy le maso ao foana le izy tonga
hitany tao haiko favakatika ny olona hitako tazy dia tombo ihany le ato hoe inona ny no ataoko hoe tompo ny fotoana mba iresako amin'io zay le ma kristianina zay vavaka raha sitaka ao tompo iresaka aminy any de meny tompo le occasion sena nyvoaka tao mavahary tao tsy napoizy mihitsy fa nately tompo teo akaikiny teny olona izy roa mifandrisy samy vavahary ny voaka ty le olona ty le olona de tafaresaka izy roa iny ingany resaka voalohany rehefa tena mandeha ny resaka na le vavy na le lahy sambola tsisy mpandray fanasany tompo efa nitaona efa mba metimety ihany atongavana am'izany iny io fanambadiny fa tsy hoe 5,000 taona koa izy afaka hita zany efa le zay ny gazety paratra iny 5,000 taona efatra ny zanany sa 5,000 nareo mafantatsy fa zany zao nareo tsy mamaky gazety zany mamaky gazety de fampidinika kely tao izy roa makany amin'ny ray aman-dreny na zazavalo zany fahendrena anaka isany rehefa mba aseho ny tompo zany zavatra mitrany événementiel na fiainanao zany tsy avy deo fampitaritariky erany lalana any amresaka any amdada sineny aloha dada sineny io raha lehilahy io satria izy mipapakatra tsy maintsy any maka autorisation voalohany raha enino any dia azo toizana andresaka makany am'ray aman-dreny razakavavy miseho makany anao ma olo-kendry kristianina anao zahay tompokoa efa resaka tamin'ny dada sineny zay io zahay koa mifampitiasa ho amin'ny fanambadiana fa tsy manao pasipasy soraty tsara nge zany soratra zany pasy ditakoa le voany eo ina soratra iny sipa fa ny olon'andriamanitra ny zanak'andriamanitra ny tanora kristianina mpivavaka tsara rehefa mifanena am'zany occasion men'andriamanitra zany mivavaka izy mandroso tsy moramora fa mpidinika am'ray aman-dreny atongavana am'izay hoe misy fikasana ataobona iato dia manomboka hoe dada sineny andanitsikirany mitondra mbavaka andreo fikasan'ny zanany io tsy misy fanambadiana zany hoe événementiel de iny de tonga de vita événement le nampionany événement mbola tsy mpandray fanasany tompo nefa mieritreritra mariage nefa milafitra manino tarindreny kely fototalana fa na ianao katekomenina mazoto na ianao mpandray fanasany tompo vonomasiny roso makao ny fanambadiana tena natona izy roa dada mantsianazy a efa vonotinika tany am'ray aman-dreny tany izy nataony fametrahana ny daty hoe mieritreritra am'izao zay dada asa heritaona sa firy volana tateorina ny fiaona izy roa nisy événement taty am-piangonana satany an-dalany io piasakasa mba hanao raharaha zay dada matsy azy zany ay de venanaka ty fiasana amin'ny any tindroreny dada jerena ny bloc-note zay izy io makany an-trano mijery bloc-note fa tsy hoe aty ny resaka ny le vita aty hamakany de jerena hoe misy olona ve efa midaty io sy ora mieritreretinao akisaka izy amboarina le dada ty tonga tany an-trano de miresaka efa vita dao ny resaka rehetra voalamina dao ny daty rehetrarehetra zay vao manontany noana efa mpandray ina le rehetra ary sao de tokony hianatra katekomenina anaka zany ny ilainareo zany ny olon-dehibe ny olona matotra rehetra fandray fanasany tompo tsy manenareo mianatra katekomena tsy manao hoe arakadyjeky de tsy maintsy mianatra katekomena nareo raha tsy any sy vidy mariage io tapaka amy sifakatiavanareo de moty fa manaza le fiasana andriamanitra taopondreky zazy re nampiona andriamanitra izy tany ny fotoana nandehanany tany de taona tsy moramora izy iny izy fa tonga mianatra katekomeniny fa falifaly bena hoe itsy fa tonga mba ire zanaka
mitoy satria fitorana aminazy hoe mazoto amin'ny fianarana katekomena dia mahazo ndroso mako ny fanambadiana amin'izay izy dia mianatra izy fanambadiana karakara iny ny kena lay fimpanaifana zany tompo iroso amin'ny fanambadiana dia tonga tafiditra atao anaty rafitra izy no lay fifampiresahana l'événement l'institution mirafitra ny fiasan'Andriamanitra mitsanga mandrakarivo io fiainatsika dia velao ny tompo hiasa raha lohevitsika no hoe mamonjy izay voafatotra ny tompo dia anisan'ny vahana amin'izany ny fiangonana voafatotry ny rafitra voafatotry ny fomba mampanao la tradition fa maneke ny fiasan'Andriamanitra amin'izay kendreny atao ny mpianatra miaraka tamin'ny tompo ohatra ny saky fametraka tradition sakady inona saky apetrany miaraka aminay Jesosy dia miaraka aminay dia mampianatra aminay izy dia misy asa iarana miaraka manao aminy a dia eto foana izy io Jesosy da mampianatra mahatsara anareo ny ça c'est l'événement asan'Andriamanitra zany mahatsara anareo fiarako fa raha tsy ala dia tsy ho avy aminareo ilay mpananatra izy io fanahy masina misy fiasan'Andriamanitra mila lekely mba hatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra tsaroany nianatra nandritry ny herinandro ny fanahy masina taria amin'ny alatsanainy fanahy masina taria lay adiny Jaona sy Jesosy ina le adiny Jaona sy Jesosy nanatona Jesosy dia ataony Jaona Batista dia Jaona zany efa mahafantatra ny tradition fa nizoky ampana no tsodrano manamasina ny zamby ampana io Jaona zany tokony ataonao Batista ianao rehefa manakina atao Batista io navany Jesosy azy zao no mety amintsika ry Jaona mba hatateraka ny fahamarina ka atao viana manaiky lay asan'Andriamanitra dia ratsy nanaiky zay zany Jaona io Jaona hoe tsy atro tsy anao Batista anao ino inana ny trano mba soary venakely manao contexte mba mieritreritra ny zavatra mety hitranga tsy vita Batista ary Jesosy fa ino moa tranga tamin'ny nanaovana Batista any Jesosy sokatra ny lata dia nidina teo ambony ny fanahy masina tamin'ny endriky ny voromailala tsisy nitranga zany rehetrarehetra zany ary tsisy feo avy tany an-danitra hiteny hoe hiteny sanako malalako sesitra raha tsy nanaiky an'iny Jaona da asan'Andriamanitra ka misy saina misy fanahy misy fomba fiasa misy fomba fanao tokony nianarana mihitsy amin'ny fiainana fiangonana hoe fantankely zay tian'Andriamanitra atao fa aza voafatotry io rafitra io ianao so ianao no manohitra ny fanan'Andriamanitra miasa amin'ny fiangonanao ka mampalahelo azy sanatria hamono ny fanahy masina dia tonga ny Pentecoste tsy araka zay rafitra sy fanohatra amin'izay io mitranga io ary dia teraka teo efa tonga rio amin'ny andimy faraika efapolo nareo amin'io tantara ny asan'ny apôstôly io dia ny olona nandray tsara ny tenin'ny apôstôly avy tamin'izany Pentecoste zany dia nanaiky natao Batista no tonga ho isan'ny fiangonana dia teraka teo zany atao hoe fiangonana kristianina voalohany satria nanaiky ilay asa lehibe nataon'Andriamanitra ny olona tamin'izany fotoana izany
dia mivoatra miazakazaka tsy misy tozany isainany fiangonana io tariny ty fanan'Andriamanitra événementiel ity. L'esprit de l'événement, fanahy ny asan'Andriamanitra. Enga hahita mandrakariva zany asan'Andriamanitra zany ny fiangonana. Enga hahay manaiky zany fiasan'ny fanan'Andriamanitra zany ny fiangonana, fa tsy afatotra amin'ny taratasy, afatotra amin'ny fitsipika sy lalàna. Ka rehefa tsy araka amin'ny fitsipika sy ny lalàna dia ositra sa dia dia maty reny fanan'ireny olona reny, vokatra zany fiangonana voafatotra izany. Dia ny rehetra ny tolagary fa ny sasany ny 7-20 ino amaranantsika azy. Nanina sasany naniratsira ny omeka manao ivalaka. Mamitoka azy zany ireo. Fataro a fa misy mpaniratsira sady foana ny fiangonana. Misy mpiome azy tahaka izany foana ny fiangonana satria asa atao. Fa ny taolo malagasy manan-tsaina nomeny tompo fahendrena ny laza hoe tsy zay fisian'ny fosotra no tsy am'le bova. Fasana misy reny positra reny miomeky maneso ny fiangonana, aza atao masakana anao zany. Fataro zay sitrapon'Andriamanitra hipizo ilalana anaranao amin'ny tompo io ny fiangonan'Andriamanitra mba hitombo hivoatra ary tsy jamina. Araka nylazako azy hoe tany amin'ny premier siècle zany zavatra zany no trano mandraky ty androany 21e siècle mbola io ny fiangonana. Fahaverena kely amin'ny tantaran'ny fiangonana ianao. Avy taiza moa ty fiangonana teto Madagasikara ty? Avy tany Angleterre, zany koa tsy fantatrareo. Ny fiangonana ao Angleterre avy taiza io? Zany kosa pasitera tsy fantatrareo. Ny fielezy zany reto jiosy voaentsika tamin'ny fotoan'andro reto. Ny elaelan'io Eropa sy Azie rehetra io reny mitovy filazantsara. Ary andeha ilaza manokana momban'ny Italia sika ao n'io asan'ny apôstôly toko faharoa io andininy fahafolo hoe sy Frigia sy Pamfilia sy Egypta sy tany Libia zay manodidina ny Kirena ary vahiny avy any Rome. Tadio fa efa nisy romanina italien zany nandrela iasa lehibe nolazay reto galiliany reto tamin'io pentecoste voalohany io, fiangonana kristiana voalohany io. Dia ireo tonga amin'ny Roma no mitovy ny zava-mahagaga nataon'Andriamanitra hitany sy reny tany Jerosalema tamin'ny andro pentecoste io. Dia ny olona tany Roma sahady tamin'izany fotoana ny fiangonana kristianina. Zany natao an'ny romanina efa kristianina ny romanina tany no anoratany apôstôly Paoly. Tsisy ny toroteny tamin'ireo fa efa kristianina ireo olo reo vokatra reto olo avy tany Jerosalema nanatriky pentecoste reto. Dia efa niorona fiangonana kristianina tany. Dia raha ohatra ka tsy avy any Angleterre ny fiangonana eto Madagasikara, avy aiza koa zany? Avy amin'ny Rome, mety sy ry papa, mety sy katolika amin'izao fotoana, fa vola tamin'izany fotoana zany katolikosy ndrikany maneran-tany fiangonana tokana kristianina nisy tamin'izany. Ireo no tonga taty Madagasikara dia makanesa ianao ny Fort Dauphin. Misy fiangonana katolika efa amin'ny ohatry ny 200 taona andro tany ireo vahiny avy tany Roma reo tonga teto Madagasikara voalohany
talohan'ny missionnaire protestanta kory azy zany hoe tiatsika lazaina ity fiangonana misy atsika ty zany tsy hoe mipoitra reritety fa mipoitra ziagny amin'ny pentecoste tamin'ny Jérusalem dia mitoy manaka androany tsy mety tapotra ny toy ny fitantarana zany fiangonana zany nandalo vanim-potoana sarotra io nandalo fanenjehana io nandalo azy hatrany fanafanana zany atao hoe fivavahana zany teto ambony tany io hoe fa tsy mety nijatona ny fiangonana satria avy tamin'Andriamanitra fa zay avy amin'Andriamanitra dia maharitra fa raha tsy avy amin'Andriamanitra io vetivety foana tokony roborobo be nareo tetsy tanymena tetsy hitako avy nareo nilahatra tany mitondra ny kifafanareo mitondra ny fanjaitranareo mitondra ny kapokanareo mitondra ny granareo tatsy tanymena tatsy hoe union des églises universelles maninona pour le royaume de Dieu tokony roborobo be nareo nakao nilahatra nasiana le lamba menamena be dia izy mandala ony atahin'Andriamanitra dia tamin'izany efa nisy tonga misy tao an-trano dia konina tato am-piangonana paster aiza mba fitahin'Andriamanitra anay fa atsy misy valiteniko tamin'izany dia hoe raha any no ahitanao fitahinana tsofoko rano ianao fa za eto natso ny tompo fa tsy any amin'ny URD dia eto any mitombo filazantsara dia eto any miandry ny tompo Andriamanitra tsy andro mihafa antsika ety any dia nandrasako teto ny tompo hay kiatona lizy avy teo izy ndreo nanatiny pastera zavy eo mahazo miveriny raha avy amin'Andriamanitra io maharitra ka zany valiteniko mamy tany amin'zareo tany amin'ny télévision hoe ozisy seraranina hoe zao atao manaitranaareo azy zany raha ten'Andriamanitra io lazainy fa miresaka amin'io maharitra io fa raha tsy avy amin'Andriamanitra io zahany tantara toetra eo fotsiny io vetivety eo dia manginy ary efa mihaino azy ianao ohatry ny tsy maharesy lahatra anao hoe dia hoe zany tokoa ve tena fiasan'Andriamanitra natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty dia Lazarus tonga vatana normalina fa tsy hoe miofo dia mandeha mitsabotena sady mihinana toxine dia simba le toxine le vatana araka nanazavany dokotera azy tary amin'ny nanaovana interview azy teo hoe misy toxine io hoanina zany dokotera dia ohatry ny maty mihitsy ny vatana rehefa mihinana toxine iny fa dosable izy iny dia toxine hoe te ho faty telo andro aloha dia zao millilitre ihany natsofoko aminao tsinjony dia telo andro dia atao ny test médicaux rehetra tonga dia tena hoe maty mihitsy anao cliniquement dia tapotra ny fiain'le toxine 3 jours nisokatra an'izay masonao dia nitsangana tamin'ny matony ianao zay dia matery ohatran'izany ndra ihanina tany mazenga nasina toxine 7 andro ma dia hitsangana izy tsisy vatan'olombelona mahazaka zany dozy na toxine pour 7 jours zany ka ho velona nandrasana teo ka tsy mitsangana izy ary ilazao le avanareo azy ananonatsy so ho tratsiny zany ka ihinana toxine misimisy eo dia tsy fotsony rehefa aveo dia lazay fa hoe hoy izy ny tompo hoe tsy mahazo miverina ntsony ianao any amin'ny youtube zany resaka rehetrarehetra zany azo nare verifiana amin'ny youtube zany fanazavana zany isika ity ny fototsy ny fotsy sola scriptura ny ten'Andriamanitra ihany amarino ty ten'Andriamanitra iny zavatra ataon'Andriamanitra rehetra na tsy voasoratra direkta hoe izodrandreo azy amarino ty ten'Andriamanitra ty zany ary izy misiniko io tao mpitenenako tao zao natoko fatelo fa tsy misy miakatra anaraka any an-danitra afa-tsy zay midina avy tany an-danitra dia ny zanak'olona zay any an-danitra mazava io Jean 3:13 tsy misy miakatra any an-danitra afa-tsy zay midina avy tany an-danitra iza io Jesosy Kristy ka raha misy milaza aminareo hoe miakatra tany dia midina izy
mahamahina ihany. Aza manaraka azy ianareo hoy ny soratra masina, mamonjy zay voafatotra ny tompo. Amen.